Mirahaba tokolosiko vava anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ny sary amin'ny zanabolana ho an'ny androany dia maina ny habaka amin'ny ankapobeny saika manerana ny nosy ankoatrin'iny ilany avaratry ny nosy iny. Raha ao anatin'ny telo andro ho avy dia mora hatrany ny fiforonana orana tandrifin-drahona ho an'ny faritra avaratra fa ho maina kosa amin'ny ankapobeny ny faritra ambiny. Raha hojerentsika ary ny mahakasika ny toetry ny andro an'ny rahampitso maraina dia hisy ny orana tandrifin-drahona ho an'ny faritra Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Andrahona amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia, ny faritra Diana, ny tapany avaratry ny faritra Alaotra Mangoro ary koa ny faritra Atsinanana. Andrahona mitsitokotoko moa na hibaliaka ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa indray dia hanorana tandrifin-drahona mety haraha-kotroka any amin'ny faritra Diana, Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, toy izay koa ny tapany avaratry ny faritra Sofia. Andrahona mety hisy ny oran-tandrifin-drahona mitsitokotoko ho an'ny faritra Menabe ary koa ny tapany avaratry ny faritra Atsimo Andrefana. Andrahona amin'ny ankapobeny ny ilany avaratra andrefana, toy izay koa ny ilany andrefan'ny afovoan-tany raha toa ka hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 14 hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, manodidina ny 31 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 36 kosa ny faritra andrefana. Raha ny andron'ny zoma kosa dia hanorina tandrifin-drahona mety haraha-kotroka manodidina ny Nosy Be, Ambanja, ny distrikan'i Analalava, Bealalana ary Antsohihy. Hanorina tandrifin-drahona hatrany any Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Mety hitatra any amin'ny tapany avaratry ny faritra Atsinanana izany. Andrahona amin'ny ankapobeny ny ilany andrefana iny. Mety hisy ny oran-tandrifin-drahona vitsy ho an'ny atitaniny atsimo andrefana, toy izay koa ny atitanin'ny faritra Menabe. Ny ambiny moa andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'izay zoma izay, 12 hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 31 hatramin'ny 33 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 35 kosa ny morontsiraka andrefana. Hananika hatrany amin'ny 36 hatramin'ny 37 degre moa maripana ambony ho an'ny atitany avaratra andrefana. Raha ny andron'ny sabotsy kosa dia hanoratra rivo-drahona mety haraha-kotroka any Diana, Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Voakasik'izay ihany koa ny ilany avaratry ny faritra Sofia. Andrahona amin'ny ankapobeny ny ilany afovoany andrefana sy atsimo andrefana, ny afovoan-tany, ny ilany afovoany atsinanana sy ny tapany atsimo kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny sabotsy, 13 hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 30 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana raha toa ka 33 hatramin'ny 37 ny ilany andrefana. Izay indray ny météo an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.